ho aminareo tonga eto ny fiadanan'Andriamanitra ny hitoetra aminareo tsiraray avy isabatan'olona. Ary tena ho ataon'Andriamanitra tokoa zany satria ao anatin'ity fotoam-pivavahana ity miaraka amintsika eto Jesosy. Ho anareo any atokantrano zay manaraka zao fotoam-pivavahana izao ihany koa dia tononona aminareo manokana ho aminareo any amin'ny fiadanana. Ndao hiteka mafy ho an'Andriamanitra isika. Dia anao vavaka ritsika amin'izao fotoana izao a, vavaka ho fametrahana ity fotoam-pivavahana androany ity mba tena hoe isy ny fitahin'Andriamanitra, isy ny tena hoe herin'Andriamanitra miasa. Ka tsy hoe tonga eto isika miaraka amin'ny olana, miaraka amin'ny aretina, dia mivoaka eto anao dia mbola mitondra izay olana izay ihany mandeha mody na mitondra izay aretina izay, fa androany dia hiasa tokoa Andriamanitra hiadana ny fonao. Satria ny hoesorin'Andriamanitra ny olana, hiadana ny fonao satria sitrana ianao. Ary ho anareo ny tokantrano any dia hisy fiantraikany aminareo ty fotoam-pivavahana androany ity hivavakantsika tompoko. Andriamanitra ray malala, ray ny masina, ray ny izay ny an-danitra, omena voninahitra mandrakizay ianao. Misaotra ny amin'izao fahavelomana nomenao anay izao. Misaotra ihany koa ny amin'ity androandroany ity, andro izay anehoanao ny voninahitrao ka hivan'ny olana ho an'ny olona tonga eto, ho sitrana daholo ny marary rehetra, ahita ny tananao mahery ny tsiraray avy, ary ho tsapanay fa velona sy mahery ny Andriamanitra iny. Misaotra ray eo amin'ny anaran'i Jesosy no anaovana vavaka. Amen. Dia zao a, misy andreto namana reto a anetana antsika ho amin'ny hira etsika manompo an'Andriamanitra, na hira fidiarana io na hira fiankofana io. No zany a, satria zavatra lehibe ho ataon'Andriamanitra androany, dia itiako anao vao manompoka amin'ny fotoana dia mifatoka ao amin'io Andriamanitra io. Tsy mivezivezy atsy ny sainy, tsy mivezivezy ary ny fonao, fa tena hifatoka. Aveliko indray hoe isy zavatra lehibe ho ataon'Andriamanitra androany. Ka raha manentana antsika mitarika ety anoloana dia tena mety eza mihitsy hipartisipe amin'ilay hira fidiarana, fa misy antsika voninahitra an'Andriamanitra. Amen na? Amen na? Alefa ary a, anao hira anankitelo mifanesany tsika androany a, miaraka amin'reto ekipa ireto a, aoko vonina tsara zany ianao. Halleluja. Dia mamerina ny fiarabana ho antsika rehetra izay tonga eto androany, antsika rehetra izay any tokantrano ihany koa, mirary ny fiadanan'ny Tompo ho ao aminao tsirairay avy. Araka ny teny mpanompon'Andriamanitra teo a, tsy tahaka ny idiranao teto androany, ny voanao eto, fa tena hoe olona vaovao mihitsy ianao androany, satria eto ilay Jesosy afaka manavao anao, dia andao izy omentsika voninahitra androany a, andao hiaraka hitsangana avy hatransika, hisaotra, hidera, ankalazana zany Andriamanitra, manana ny anarana mahery zany. Andao tsika atombokantsika amin'ny fitehafantanana mafy zany a. Fifalina ny fisarana sy ny filerana ny Jesosy.
Jesús. Manana ny anaran'i Jesosy ianao dia tsisy tsy hainao atao azonao ampiasaina amin'ny fotoana rehetra izany anarana mahery izany. Amen.
tena mahery ny anaran'i Jesosy. Aza misalasalany amin'izany mihitsy ianao hoe mahery ny anaran'i Jesosy. Raha ny anaran'i Jesosy ara mahery, maika fa izy tenany mbola mahery lavitra ary afaka ny ahery eo amin'ny fiainanao izy, afaka ny ampandresy anao izy amin'ny zavatra rehetra. Androany sika hidera azy, hideran'Andriamanitra isika noho ny heriny, noho ny fahalebiazany ihany koa dia hoderaintsika izy ary indrindra hoderaintsika izy noho ny asany mahagaga. Be dia be ny zavatra nataon'Andriamanitra tena hoe mahagaga ary tsy vitan'olombelona, tsy vitan'ireo andriamanikafa fa izay tompon'ny olona ihany koa, fa Andriamanitra rery ihany no mahavita an'izany. Raha mety ianao dia akipio ane ny maso ny nofinao hoe dia saintsaina hoe inona daholo ny asa mahagaga efa nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao, satria efa nisy izany na dia zavatra tena azonao hoe eritreretina hoe zavatra ngeza be ary fa efa nisy izany. Raha narary ianao ohatra, le Andriamanitra mahery mihitsy no efa namonjy anao. Raha tao anatin'ny olana ianao dia le Andriamanitra mahery anazy mihitsy no ny asa teo amin'ny fiainanao, namanjany olana izany. Tsy fantatro izay zavatra hafa mety niseho teo amin'ny fiainanao fa naneho ny Andriamanitra mahery azy foana, le Andriamanitra izay ivavahantsika. Dia amin'izao fotoan'izao tiako mihitsy ianao hiteny amin'ny vavanao, hideran'i Jesosy amin'ny vavanao, ny amin'izay asa mahagaga nataony teo amin'ny fiainanao. Tonono mihitsy hoe deraiko ianao Jesosy satria ianao natoy izao Sokafo ny vavanao dia teneno izany. Aza miandry hira fotsiny hoe hira firon'olona dia hirainao, fa androany ianao dia ianao mihitsy ny anambara fiderana, hipololotra fiderana ny vavanao hoe Jesosy eo deraiko ianao satria izao. Deraiko ianao Jesosy satria ny fiainako rehetra dia tsy tahaka izao raha tsy ny asa mahagaga izay nataonao teo amiko. Ny zavatra hitan'ny masoko rehetra Jesosy dia afaka hiderako anao avokoa izany, satria ianao rery ihany no navitan'izany. Ny fandreseko rehetra teo amin'ny adiko Jesosy dia hiderako anao izany, satria ianao mihitsy no ny asa tao ambadika izany rehetra izany. Mankalaza anao, midera anao Andriamanitra, satria Andriamanitra mahagaga ianao, Andriamanitra mahay zavatra rehetra ianao. Ny asanao tena mampitolagaga ny olombelona rehetra, satria tsisy mahavita an'izany ankoatranao rery ihany. Aleluia, aleluia, aleluia. Hoderainay mandrakizay ianao. Raha mbola velona koa izay Jesosy dia hipololotra fiderana ho anao isan'andro ny vavanay, ny fonay, ny tenanay rehetra manontolo. Aleluia, aleluia. Dia anginy isika amin'izao fotoan'izao anginy isika manatrika antsika eto le Andriamanitra lehibe, le Andriamanitra mahery, velona izany Andriamanitra izany. Omentsika toerana lehibe izy androany. Mandrosoa ianao Andriamanitra, mameno an'izao toerana izao ianao, miondrika eo anatrehan'ny fahalebiazanao ny vahoakanao, eo anatrehan'le Andriamanitra mahery ianao. Aleluia, aleluia. Andriamanitra mahagaga ianao, ny asan'ny tananao mahagaga anay avokoa izany rehetra izany. Andriamanitra tena mahagaga ianao. Midera anao zahay, no ny asanao lehibe, no forononao ny tany, no forononao ny lanitra, tamin'ny fahefana, tamin'ny teny,
ianao rery no manana an'izany hery izany Andriamanitra. Ny kintana, ny volana, ny masoandro, ny zavaboary rehetra dia noforononao izany. Ianao rery ihany no mahavita an'izany. Miaiko izay fa tena Andriamanitra mahery ianao ka mideranao izahay. Satria tena zany mihitsy ianao Andriamanitra lehibe, Andriamanitra mahery, Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra tsy hay tohaina. Amen, amen.
misaotra Andriamanitra. Andriamanitra lehibe ianao, Andriamanitra mahagaga ianao. Halleluja. Misaotra Tompo. Halleluja. Maka toerantsika. Halleluja. Anao vavaka mandoalitsika amin'izao fotoana izao. Inona ny antony? Ianareo any atokantrano ihany koa, raha mety aminareo dia manaova vavaka mandoalika miaraka aminay. Anao vavaka fanafahana mikasika ny amin'ny ozona, mangataka sy misambotra ao rehefa avy eo. Tsy zany mantsy fa misy karazan'olona na dia piny tahaka antsika izao azy, kristiana tahaka antsika izao, dia ohatrany hoe tsy mety mihitsy ny fiainana raha tsy mangataka sy misambotra foana izy. Misy ihany koa karazan'olona, karazana piny tahaka antsika izao, tsy mihinana raha tsy mangataka sy misambotra, tsy mitafy tsara raha tsy mangataka sy misambotra, ary tsy manan-javatra ohatrano akory ary ny sasany raha tsy mangataka sy misambotra. Ny sasany ray dia ohatrany hoe misy manery azy mba hijabaka hoe indram-bola any amin'ny banky, dia indram-bola any amin'ny banky izy kanefa izy amin'io tsy manana fomba amerenana akory an'io vola iny. Dia rehefa aorinan'izay dia tonga ilay fahoriana, tonga ilay fijaliana, tonga ilay olana tena tsy voavany mihitsy ka mahatonga azy mamoy fo, te hiala eo amin'ny tanàna anankiray, te handositra any amin'ny lavitra be, tsy hita maso na hoe tsy hitan'ny olona any. Ka raha misy aminareo no manana an'izany fiainana izany hoe mangataka sy misambotra, mangataka sy misambotra lava, androany ho tapahana izany ozana izany, ho foanana fisian'izany ozana izany, ary orinan'izay dia hitsodrananareo aho mba tena ho tahin'Andriamanitra be. Ka ianao ilay mpangataka sy mpisambotra teo aloha, lasa mpamatsy indray ianao, lasa mpanome indray ianao. Asiteka mafy be. Jesosy, Jesosy mahery, mahagaga, tsy miova, omaly, anio mandrakizay, sa tsy zany ve? Amin'ny anaran'i Jesosy, anio voninany amintsika rehetra ny Andriamanitra androany. Ary tsy andalo fotsiny ity taona 322 ity, farabaky teny araka ireny tsodrany izay efa nataoko anareo reny. Anavaka anao Andriamanitra, anavaka anao Andriamanitra. Ny fiangonana kristianina tsy natao resy fa natao mpandresy, ary tsy niosana ny devolony natao hidomina ny fiainantsika, fa itsika natao andresy azy hatramin'ny farany. Dia andohalika hivavaka zany tsika io, anamafy ny kontrantsika amin'Andriamanitra. Dia ao anatin'ny vavaka mandohalika ihany koa dia ireo zavatra ratsy na zavatra hafa mety hoe mahatonga ny ozona tsy hiala, tsy ho foana, dia anaovanao vavaka fifonana sy fibebahana manokana. Ary ao anatin'ilay vavaka mandohalika tena toerinao mihitsy ozona io, vavanao mihitsy miteny hoe tapahako androany ny ozona, foanako androany ny fisina ozona, ty mangataka sy misambotra ity, tsy ho amin'izany itsony aorian'ity fotoam-pivavahana ity. Zay mihitsy ny vavaka ataonao. Ka andao tompoko tonga dia hiaraka andohalika hivavaka isika rehetra. Dia rehefa mivavaka ianao hevery takany hoe tsy misy olona hafa eto fa tsy anao sy Andriamanitra ihany. Ka zay no mahatonga anao tena hoe maneho etaeta mirehitra, tena miantso an'Andriamanitra mihitsy. Ataovy amin'ny fonao rehetra, amin'ny fonao manontolo le fitsonahan'Andriamanitra. Ao anatin'izao vavaka iarahantsika manao zao. Alefa samy mivavaka izy, samy mivavaka izy. Ataovy manan-danja aminao mihitsy ty fotoan'androany ity, samy mivavaka izy.
vava tsara amin'izay ny vavaka ataoko anareo rehefa avy eo izy fiatraikany eo amin'ny fiainanao ka tena ho afaka tokoa ianao amin'ireo ozina mangataka sy misambotra ary mba hitsy maty atantara-piainanao tsy olona-mpangataka intsony fa lasa olona-panome lasa olona-pamatsy tsy mpisambotra intsony ianao fa ianao mihitsy ary no mampisambotra. Halleloia. Samy mandoalika mivavaka tompoko. Ianareo any atokantrano any manao vavaka mandoalika ihany koa tompoko. Miomana andray fahasoavana amin'ity androandroany ity tompoko. Miomana andray fahasoavana lehibe. Ny foko ry mpamonjy mange taetana maniry lalandava
ikambanamina tsy afaka ampoko ny fanirinanao oneno reny foko olapana ny foko ry mpamonjy ataovy amin'ny fonao rehetra zanira iarahantsika manao zany oka ifantoka tsara amin'Andriamanitra ianao atsakany ny tananao aza atsakany ny tananao ome voninahitra Andriamanitra samy makatoerana ry ilay no asoavin'Andriamanitra omentsika toerana ihany koa reto mpitarika fidiarana reto avy hatrany dia maki baiboly isika Jaonina 9:4 no vakina amin'ny anaran'i Jesosy Jaonina 9:4 toy izao voasoratra koa raha ny zanaka no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo averiko vakina ihany koa raha ny zanaka Jesosy Kristy io lazaina io no afaka anareo na inona zavatra manageja anareo dia zao ny toa le teny dia ho afaka tokoa ianareo androany no ho tanteraka amintsika rehetra zany teny zany ndao hiteka ho an'Andriamanitra isika mazava be ry fiangonana manalika ty fotoam-pivavahana ity mazava be mihitsy ny voasoratra nambaran Jesosy teo fa raha izy tokoa no anafaka anao raha izy tokoa no anafaka anareo zay mahatsapa-tena fa mbola vesaran'ny ozina mangataka sy misambotra dia ho izy ho afaka tokoa ianareo tena ho afaka arabaky teny ianareo eny na manao ahoana sy ahoana ny herin'ilay ozina mangataka sy misambotra zay nisy teo amin'ny fiainanao hatramin'izay eny na inona zavatra ratsy efa netiny teo aminao hatramin'izay eny na dia efa taona maro azy no nisy ny fiainana mangataka sy misambotra teo aminao dia mbola zao foana ny voasoratra ho Jesosy vitako ny manafaka anareo ary ho afaka tokoa ianareo androany amen etiko io Jesosy io miaraka amintsika etiko Jesosy io ho amanokana amin'ny mampanompon'Andriamanitra dia asako ny milaza aminareo sako ia satria mino an Jesosy ny heriny ao ary mino ny fahefany Jesosy sy ny teny nambarany ao satria mino dia zao ny teniko ho afaka tokoa ianareo androany anome ohatra aho tonga tao amin'ilay fasana nandevenana ny Lazarosy Jesosy niaraka tamin'ireo mpianatra ary niaraka tamin'ny vahoaka maromaro ny anton-diany Jesosy nakao amin'ilay fasana dia ny anangana any Lazarosy amin'ny maty sy ny
amelonazy indray. Ny antony no iaho ny anangana ny Lazarosy amin'ny maty sy amelonazy indray satria ain Jesosy zany sady tsy sarotra aminy. Dia ho Jesosy tamin'ireo olona izay niaraka taminy teo amin'le fasana. Esory reo vato. Esory reo vato be varavara-pasana io. Dia rehefa nandray an'izany ny anabavany maty, Marta no anarany. Dia avy hatrany nanda izy. Ary tsy vitany hoe nanda fa navitany lohabava mihitsy. Tompoko, impossible zany. Lazarosy ake efa trano zay ny nandeverana azy. Ato hoe efa lo zay ny vatana, efa vaky kibony. Fomba fiteny moa dia hoe efa maimbo izy zao. Impossible ny mbola hitsanganany amin'ny maty. Impossible ny mbola velona azy indray. Ry fiangonana manarika ty fotoam-pivavahana ity, na ianareo zay any an-tokantrano any, tsy mety amintsika, indrindra tsika mpino kristianina, tsika voakan'Andriamanitra, ny mametra an'Andriamanitra tahaka izany. Fa amin'ny Andriamanitra ivavahantsika, Jesosy Kristy zay tompontsika, marina fa eto izy amin'ny androany ity, izy dia mahay ny zavatra rehetra. Tsy misy zavatra sarotra zany aminy. Dia ahoana ho Jesosy tamin'ny Marta le nanda, le niteniteny foana hoe impossible. Zao voalaza amin'ny Jaona 2:2. Marta, Marta, tsy voalazako fa raha ino anao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Tsy voalazako fa raha ino anao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Esory fotsiny vato, esory fotsiny varavaram-bato lehibe zay manakona ny fasana io. Dia nesorin'ny olona ary le vato. Dia akory tokoa ry havana malalany zava-magaga ny tranga tamin'io andro io. Tena tsy takatra saina maneritreritra. Zay no antony mahatonga miteny aminareo hoe asa mba mametra an'Andriamanitra zany ianao. Tsy hainao fa hain'Andriamanitra zavatra rehetra. Dia ho Jesosy avy eo, ry Lazarosy, mivoa. Nampiasa teny Jesosy, ry Lazarosy, mivoa. Tapotapoka tsy tapotapoka teo. Iny le olona maty, le voalaza hoe efa lo, efa maimbo. Iny fa voaka fitaom-pasana. Dia rehefa tavavoaka dia ho Jesosy vao izy satria mbola voafatotra fepaty ny tenany ray mantolo. Dia rehefa nivahana dia inona zavatra nitranga? Olona salama vatana, salama teny, salama saina, salama fo, salama taova, tsy misy na inona ino, tsy misy fofona maimbo. Zany no hitany be sy ny maro teo. Hiteka mafan'Andriamanitra isika. Inona moa zany no tiako ambara amin'ny alala zany tantara zany? Ny tiako ambara dia izao: hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra, na dia ireo zavatra izay heverin'olona hoe impossible azy amin'ny maha-olombelon'ny olombelona, dia ho iaho hoe hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Amen. Tamin'ny alalan'ny teny mazava dia mazava hoe ry Lazarosy, mivoa tao. Dia nivoaka ny maty. Ary tsy hoe olona maty no nivoaka tao, fa olona velona ary olona salama vatana araka ny nambarako taminareo teo. Dia androany zao eto Jesosy. Dia inona moa ny teny nambarana tamintsika voananomboka zao toroteny zao? Hoy izy: koa raha ny zanaka no hanafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Koa raha ny zanaka no hanafaka anareo amin'ireo ozina mangataka sy misabotra dia ho afaka tokoa ianareo. Ho tanteraka androany zany ry havana malala, asio teka faran'izay mafy be. Noho izany vitany Jesosy ny manafaka anao amin'ireo ozina
mangataka sy misambotra lava. Ary rehefa vonona be mihitsy Jesosy androany nianamarina n'ilay teny zay efa nataony tamin'ny mpanompony. Zao mantsy ny teny efa nataony Jesosy Matthieu 20:20. Soraty kely ngery teknisianiny Matthieu 20:20. Zao ny teny efa nataony Jesosy. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, na inona fehezinareo mpanompon'Andriamanitra ety ambony tany dia ho fehezina any an-danitra. Na inona vahanareo mpanompon'Andriamanitra ety ambony tany dia ho vahana any an-danitra. Zany hoe ny mpanompon'Andriamanitra tahaka anay izao zany dia efa nomen'Andriamanitra carte blanche. Fa raha misy zavatra fatoranay, fehezinay ety ambony tany dia tsisy fihedikevitra fa ekena any an-danitra izany. Amen. Raha misy zavatra vahanay ety ambony tany, na inona vahana io dia tsy misy adevitra fa ekena any an-danitra izany. Dia androany zany zao anapa-kevitra aho amin'ny mampanompon'Andriamanitra amin'ny maray mandray am-piangonana hivavaka ho anareo. Dia ina no ataoko? Ho tapahako sy voalako ny ozina mangataka sy misambotra inoko fa ekena any an-danitra izany. Dia ho afaka ianao. Ho tanteraka amin'izay mino zany tompoko. Asiotehaka amin'ny refi-drefitra. Horakoraka mafy be. Amen. Ny fanontaniana petraka angamba dia izao hoe inona ny condition takinamiko ry pastera fa te ho afaka amin'ireo ozina mangataka sy misambotra aho. Inona ny condition takinamiko ry pastera fa te ho afaka amin'ireo ozina mangataka sy misambotra aho. Toy izao ny valiny. Voalohany, tsy maintsy mino ianao ary tena resy lahatra amin'ny fonao rehetra fa Jesosy no mpamonjy. Tsy maintsy mino ianao ary resy lahatra amin'ny fonao rehetra fa Jesosy no mpamonjy. Ary tena mpamonjy tokoa nge Jesosy. Ahoana hoy ny anjely tamin'ny fotoanandro natokavan'i Jesosy tety ambony tany? Olona anjely Luka 2:9 ary 10:20. Asa matahotra ianareo fa indro milaza teny soa mafaly aminareo aho, milaza vaovao mafaly lehibe aminareo aho, fa mpamonjy no teraka ho anareo anio ao an-tanàna Davida dia Kristy tompo. Tena mpamonjy tokoa Jesosy ry havana. Ary ianareo izay mangetaheta fanafahana amin'ity androandroany ity, satria efa leo an'ilay fahoriana sy ilay fijaliana nentin'ilay ozina mangataka sy misambotra, dia hoy aho hoe tsy maintsy mino anao fa Jesosy no mpamonjy, tena mpamonjy azo antoka indrindra. Tsy maintsy mino ihany koa ianao fa Jesosy no vahaolana ho anao amin'ny lafin-javatra rehetra. Amen. Vahaolana ho antsika izy amin'ny lafin-javatra rehetra. Manoloana ny fisiana ozina mangataka sy misambotra, tsy hainao na nafaka ny tenanao tamin'izany hatramin'izay, fa dia ohatrany hoe voapresy foana ianao angataka, voapresy foana ianao hisambatra, ary efa midibingo mihitsy ianao, efa tena mijabaka mihitsy ianao. Fa androany Jesosy no vahaolana ho anao ny amin'izany. Amen. Noho izany aza miaina tsy mihitsonina ianavaratra indray hitady vahaolana, fa androany aoka hitodika amin'Andriamanitra, aoka hitodika amin'i Jesosy. Eto raha teo izy anafaka anao amin'ny ozina mangataka sy misambotra. Amen. Fanampin'izany mila manana Jesosy monina sy mitoetra ao anatinao ianao. Teniko ataoko matetika aminareo mantsy izany, mila manana Jesosy monina sy mitoetra ao anatinao ianao. Ary ho antsika efa ela be no nivavaka tato, aza mamita tena, tsy hoe ho an'ny olona samy matoka androany ihany zany teny zany, na hoe ho an'ireo olona izay mbola vaovao be amin'ny lafin'ny fivavahana ato, fa natao antsika rehetrarehetra na iza izay teny izay hoe mila manana antoka ianao fa Jesosy dia monina sy mitoetra ao anatinao. Tsy zany mantsy fa tena possible be mihitsy hoe
na dia efa ela aza anao no na kristiana anao na olon'Andriamanitra anao mety efa tsy otsony Jesosy. Zava-nisika zany araka ny voalaza ny bokin'ny Apokalipsy dia ny tantaran'ny fiangonana atao Laodikia. Mba fantatra moa ny tantarany? Hoy ny filaza amin'ny Baiboly, nalohany vavan'i Jesosy ny fiangonana kristianina atao Laodikia, nalohany. Satria nahoana? Satria sady tsy mafana no tsy mangatsiaka, fa hoy ny Baiboly hoe matimaty. Hoy ny vazaha hoe tiède, matimaty. Zany hoe possible zany mialan'i Jesosy ao anatin'ny olona, satria ny zavatra nataonao, ny zavatra tsy nentina ataonao, na nisy lalana tsy tokony hizoranao kanefa nizoranao, dia mety nampialan'i Jesosy daholo zany rehetrarehetra zany. Ary androany raha tianao no afaka amin'ny ozona mangataka sy misambotra, satria hivavaka ho anareo rehefa avy eo, dia zay ny condition lehibe indrindra. Mila manana Jesosy mola sy mitoetra ao anatinao ianao. Avereno ho ao anatinao Jesosy. Avereno mba hiverina ao anatinao Jesosy. Amen. Mba dinio sy raisy sary an-tsaina tokoa ngery fiangonana hoe ahoana moa no ahafahan'Andriamanitra hiasa eo amin'ny fiainanao araka ilay etaetanao sy fanirianao. Raha ohatra ka Jesosy zay lalana ahafahan'Andriamanitra miditra hatreto fiainanao azy tsy ao anatinao akory, tsy monina ao anatinao, ataoko fa mahay mitsara ianao mahay mandinika ianao ka zay zany dingana voalohany. Ny condition faharoa indray dia ity: tsy maintsy manana finoana ianao fa androany no andro ny tompo Jesosy ho anao, andro voatokana hanafahana anao. Efa Jesosy zao ny teniny fa naiza no hiangonan'ny olona roa na ny olona telo amin'ny anarako dia ovony aho. Eto izy, ary zay mihitsy ny antony ny aviany eto, anisany ny hanafaka anao amin'ireo ozona mangataka sy misambotra. No zany ampahiresy ianao mba hanana finoana fa androany hoy aho no andro ny tompo ho anao. Amen. Mino zay nolazainy ianao araka ny teniny hoe korany zanaka no hanafaka anareo amin'ireo ozona mangataka sy misambotra, dia ho afaka tokoa ianareo. Fa rehefa miteny Jesosy dia tsy maintsy tanteraka ny teniny. Hoy izy, ry Lazarosy mivoa, zay ny teniny, dia mivoaka tao am-pasana ny maty. Hoy izy androany, korany zanaka no afaka anareo, dia ho afaka tokoa ianareo androany. Ino hoe nge ty fidorana vavolombelona ataoko aminareo ity ilazako aminareo fa io finoana anananao io dia miteraka fahagagana tena hoe tsy takatra saina maneritreritra. Ary ny impossible amintsika olombelona tonga possible. Sambatra ke tsika zay mino a Jesosy sambatra ke tsika zay manana Jesosy sambatra ke tsika zay mino zay lazainy eno tsara ty fidorana vavolombelona ity. Nisy mpino tato amintsika, mpino avy amin'ny fiangonantsika avy any Ampasamalo, nanana problème be izy io, fa niara-ny asa taman'olona izy io, nampiasa vola samy ilo mahery tany hoany no vola nampiasainy zareo. Olona ambony mpanambola no tompony vola io, fa izy no mampiasa azy. Kanjo indrisy fa matiantoka le madama, ary tsy vita matiantoka fa tena zava-doza lany hatramin'le renim-bola. Tsy hay hoe lany natao inona, araka ny teniny tsy hoe be lamody izy ka hoe lany tamin'ny lamody, na hoe be olona miliba izy ka hoe lany tamin'ny filibana, fa dia lany le vola. Na inareo nge matsapa fa misy fotoana tahaka izany na lafo tany, na lafo tomobily, na lafo moto, dia ohatrany hoe tsy tahita hoe nakaiza le vola, fa dia lany. Satria ao ambadika ao misy hery ratsy mpangalatra ny vola io fa saingy tsy hitanao maso. Ary matetika ny ozina ny fanaratsy no fototry zany rehetra hitra zany.
dia lany ary volan-tera-mato ity dia hain'le tompon'le vola fa lany'le vola dia tsotra moa ny tenin'le tompon'le vola hoe zao a fanarantsika angontsy kelikely le vola dia zao volana no anangonana ho azy dia ome ho an'ny volako fa ilaiko dia ny adakadana aloha le ramatoa hoe zay zany le izy ao anatin'ny volana takizao dia anangom-bola zany aho tampoka tsy nampozin'le ramatoa azy niantso telefona le rangahy tompon'le vola tongava rapitsy maraina amin'ny 7 ora aty am'braoka anao dia hoe daholo zay vola efa nangoninao aloha hoe daholo zay vola efa nangoninao aloha nangofotra ho le ramatoa raha ny fitantarany tamiko nangofotra hona izy ny pararehetra hona izy hoe aiza no hitako vola omena an'io rangahy io zao vao higadra aho tena fata mihitsy hoe migadra izy dia nivavaka izy ny arivan'iny ny alina zany ny vavaka dia ino moa natoka azy mivavaka satria mino izy fa mihainy vavaka Andriamanitra tsika aza mba mirorosaina na mba misalasala maloana ny teny zay efa nataon'ny baiboly fa ny Andriamanitsika dia Andriamanitra mihainy vavaka Andriamanitra mamaly vavaka ary efa nampanantena mihitsy Andriamanitra ao amin'ny Jeremia 3:7 hoe antsoy aho dia ho valiko anao ka ampisehoko zavatra lehibe sy saripatarina zay sakatra ny sainao tena mino an'izany teny ambaran'Andriamanitra zany ianao mihainy vavaka sady mamaly vavaka dia teo mpivavana ty madama ity no nahazo rema nahazo teny manokana avy amin'Andriamanitra hoe raha pitsy vao maraina melony andehananao ho any amin'ny braondra hanina dia makanesa any am-pastera mba metra ny tanana famonjy anao Andriamanitra zay ny rema azony zay ny afatra azony dia tonga vao maraina teo mba eo anamiko izy zandray nefa amin'io maika be andeha voaka ny varavarana lohana ny atsasika tobily nefa ivelan'ny vavahady noho ina izy mipotra pastera ianao mihitsy ny laiko ianao mihitsy adediaviko dia safady ranabavy safady madama fa maika be za io raha tokony izy tamin'ny enina maraina no efa tokony lasa zao mbola amin'ny enina sasany taraiketo aho asafady madama fa tsy afaka mandrainao aho pastera ianao mihitsy ny laiko e ianao mihitsy ny laiko teresaka aminao aho ranabavy tena sahiranao fa tsofrany falao ndeha fa iverina rehefa avy eo resaka anao zao mihitsy pastera zao mihitsy manana olana dia za moa tsy nantany hoe inona le olana fa raha mantany eo a lany eo 10 minitra lany eo 10 minitra nefa za amin'io maika be ny ansisa nataoko azy dia hoe zao ranabavy a aloha nivoaka kely vavady ianao dia vakio kely isoratra ao ambadikio dia nivakely isoratra ivelan'ny vavady dia zao soratra teo hoe korany zanaka no afaka anao dia ho afaka tokoa ianao voavakinao very izy hoy a eny pastera voavako tena verina dia zay zany ho tanteraka aminao a io teny io dia nametrako tanana fa metra tanana segonda fotsiny zany a tsy afaka nanao vavaka lafa be hoe Andriamanitra ianao no narilatra sy ny tany ianao no lay Andriamanitra lehibe Andriamanitra magaga ray Jesosy Kristy tsy navita zany a i Andriamanitra mamindravy amin'ity vehivavy ity ianao sisa tsy navita vavaka lafa be tak'izany a fa dia vavaka segondra amin'ny anaran'i Jesosy van'ny olana mandehana amin'izay no ranabavy a dia lasa izy nandeha dia afaka herinandro izy niverina ny olana tamiko dia no tantarainy tamin'izay io problema le nitantaraiko taminao teo vao tonga tany ambirao ilay tompom-bola izy dia nangofotra be mihitsy izy eo amin'ny salle d'attente teo mangofotra be mihitsy izy mipotra lay sekretera ianao ve ny ramatorany eny tompoko maso mandroso amin'izay hoy ianao draidraidray vao maimpararehitra nangofotra izy tena tahaka andreny olona vonintazo reny nangofotra dia mipetraka izy dia hoy lay tompom-bola ohatriny na volanao any anaty poketranao any vola voangonao voamay nangofotra ray izy dia zaho izy tsy mbola nangom-bola fa tsy vola ty anaty poketrako 100 000 francs ihany amina vola 100 millions mahery FMG no 100 000 francs fotsiny anaty poketranao zany hoe toy ny olona tsy
tsy nandrarany volan'le olana aho tsy mananangona akory na dia hita hoe ohatrinona azy mana fotoana ke zany matezitra olana ke zany mampitetiteny foana olana ke zany fa zao ny zavatra magaga satria zay ilay fiasan'Andriamanitra tsy takitra saina niondrika on'le rangahy niondrika teo am'bron teo dia tsy moa inona ny eniny sofiny tao na inona nitranga tamin'le rangahy fantraka avy eo izy dia zao ny teniny fantatry fa tsy voalonao ntsony voly iny dia tsofoko rano aza karakara ny voly ntsony ianao tsofoko rano avy alao amin'izao milamina ny sainao re olonao tsisy voladala tompo zany eo e tsisy voladala tompo zany eo ianao ary metsena any amin'ny épicerie any tsy ampiariary zato ny volanao mandalo anao afaka herinandro atson'le mpivarotra raliza mbola nanako vola ariary zato ianao ariary zato tsy amialany mihitsy raha tsy tonga ao amin'ny tsenany voly iny satria anazy vola 100,000 mahery nahoana no avototra fotsiny amin'izao zany no mitranga sy miseho rehefa ny Andriamantsika no miditra antsehetro amin'ny fiainantsika amen ka androany raha manana finoana ianao fa andro ny tompo anao ny andro androany dia ho afaka amin'ireo ozona mangataka sy misambotra tokoa ianao ao aoriana ny vavaka izay ataoko isika fiangonana io matsy amin'ny maha-kristianina antsika amin'ny maha-olon'Andriamanitra antsika dia izao tsy natao angataka sy sambotra lava fa ny mety amintsika hoy Andriamanitra ianao mpanome ianao mpamatsy ianao mpampisambotra amen amen amin'ny anara Jesosy ho tanteraka androany zany ivavaka ao anareo aho dia ho amarin'i Jesosy lay Matthieu 18 Matthieu 7:20 sy 9:20 zay fehezinareo mpanompon'Andriamanitra ety an-tany ho fehezina any an-danitra zay vahanareo mpanompon'Andriamanitra ety an-tany ho vahana any an-danitra androany anafaka anareo amin'ny herin'ny ozona mangataka sy misambotra ao ekena any an-danitra izany dia ho afaka tokoa ianareo ho afaka tokoa ianareo ho tanteraka amintsika daholo zany rehetra ny diravanao satria efa mba niteka sy nanao mainina ihany anao dia ataovy mafy be ny tiaka ao arahana mainina mafy be dia hoy aho hoe ho tanteraka aminareo izay nanao amainina izany alleloia dia condition fatelo izay iveriko hoe tena lehibe izy ity fa ndraindray ohatrany vao fitapitaky ny devolo zany ny mpino dia ohatrany tsy tonga saina fa ohatrany hoe varimarina fotsiny zao anisan'ny lehibe ity zay lalana manafaka ny olona amin'ny ozona mangataka sy misambotra tsy ino zany fa isika io mila ny fitahin'Andriamanitra mila ny fitahin'Andriamanitra amin'ny lafin-javatra rehetra amen rehefa voatamatsy ianao dia tsy mangataka ary tsy misambotra intsony sa rehefa voatainao dia mbola angataka foana mbola hisambotra foana ve enoko fa tsitra amin'izany lalana izany intsony ianao ary sitrapon'Andriamanitra ny tahy ny olon'Andriamanitra rehetra anisan'izany tsika rehetra manalika ty fotoam-pivavahana ity enina dia ianareo any tokantrano any azy sitrak'Andriamanitra ny tahy ianareo tompoko tsy efa hainareo ve tompoko ny voalaza amin'ny baiboly ao amin'ny Korintiana 2 ao 9:7 hoy ny baiboly manao hoe fa na dia nanan-karena aza Jesosy dia nanaiky tonga nahantra izy nanaiky tonga olona malahelo izy raha nidina tetimbony tany mba tonga ny olona zay mino azy tsy mahantra intsony fa nakarena ary raha ny voalaza bokyny oabolana no jerena ny fitahian Jehova io mampanakarena io ny fitahian Jehova no mahatonga anao manana ny ampy eo an-tananao amen amen andonge efa kitsika ny voalaza amin'ny baiboly dia Deutéronomie 20:20 dia vakina ny 1:10 ka hatramin'ny 1:13
toy zao ny voasoratra ao. Ary ataony Jehova manana amby zay asoanao, dia ny ateraka ny kibonao sy ny ateraka ny biby fiomponao sy ny vokatra ny taninao any amin'ny tany zay nianianan'i Jehova tamin'ny razanao omenanao. Io zany le fitahina ho ataon'Andriamanitra manana ampy anao. Mahasambatra be nge zany, mahafinaritra be nge zany. Vita n'Andriamanitra zany e. Teny amin'ny fanaloko ny vavany io, tsy vadika amin'izany izy. Vitany. 12. Ho voan'ny Jehova hoanao ny lanitra trano fitehirizan-tsoa. Avy hatrany zany dia mafisiko fa ao an-danitra ao misy trano fitehirizan-tsoa. Dia misy varavarana io trano fitehirizan-tsoa io. Dia avan'Andriamanitra mandraraka an'ireo zavatsoa hoe ho amin'ny olon'Andriamanitra. Vakina le teny, ho voan'ny Jehova ho anao ny lanitra tranony fitehirizan-tsoa. Tranon'Andriamanitra azy zay fitehirizan-tsoa. Andatsahany ranonorana amin'ny taninao amin'ny fotoany sy tahiny ny asan'ny tananao rehetra. Ary ampisambotra firenena maro ianao, fa ianao kosa tsy sambotra. Rehefa voatay ianao, dia ianao mihitsy no mampisambotra. Fa tsy ianao indray mbola hisambotra. Tsofoko rano mba ho mpampisambotra ianareo. Tapaky ny ozona zay mangataka sy misambotra. 12. Dia ataony Jehova ho lony ianao fa tsy ho rambony. Ataony Jehova ho ambony tokoa ianao fa tsy ho ambany. Dia ty amin'izay ilay lalana tokony izorantsika mba hatokantsika ho tahina. Raha ohatra hoy Andriamanitra ka miaino didin'i Jehova Andriamanitra ao zay andidiko anao anio ka mitandrina sy manaraka azy. Zany hoe mba hatokantsika io zany tena ho tahina arabaky teny. Ho tahina amin'ny lafin-javatra rehetra dia tsotra. Mila manaiky sy mankatoa sy manaja an'Andriamanitra ianao, ary mila mametraka an'Andriamanitra eo amin'ny toerana mandriamanitra azy. Zay fiainana zay mantsy dia tian'Andriamanitra hiaina antsika mandritra fahavelomantsika eto ambony ty tany ety. Ny any an-danitra zao dia natao anaiky sy ankatoa ary anaja an'Andriamanitra, ary ihany koa natao ametraka an'Andriamanitra eo amin'ny toerana amaha-Andriamanitra azy. Zany ny any an-danitra. Fa tany aloha tany an-danitra dia nisy an'i Lucifera zay nikiomy. Nikiomy nanohatra an'Andriamanitra, tsy te hipetraka amin'izay toerana hoe manaiky sy mankatoa ary manaja an'Andriamanitra izay, dia voatery niesorina taminy. Niesorina tany satria tsy mety amin'Andriamanitra izany. Dia ny olombelona izay noharian'Andriamanitra ihany koa dia tahak'izay mihitsy no andrasan'Andriamanitra aminy. Rehefa nahary an'izao rehetra izao Andriamanitra, dia nahary antsika zanak'olombelona. I Adama sy Eva no nohariany voalohany, dia napetrany tao amin'ny say Edena. Ary nitsofin'Andriamanitra rano mba hanjaka amin'ny zavaboary rehetra. Tena hoe hanjaka amin'ny zavaboary rehetra, ary tsy nisy zavatra hoe nampahory any Adama sy Eva zany tao amin'ny say Edena. Dia zao zany le fandehan-javatra, satria ny olombelona dia olombelona. Tian'Andriamanitra tokavana amin'ny olombelona sy nohariana, dia tahaka izay mitranga any an-danitra. Mila manaiky azy ny olona, mila mankatoa azy ny olona, mila manaja azy ny olona, ary mila mametraka an'Andriamanitra eo amin'ny toerana amin'Andriamanitra azy ny olona. Noho izany nasian'Andriamanitra azy maniry teo voan'ny sahy. Dia niteny tamin'ny olombelona Andriamanitra hoe araka nambarako taminareo teo, tsofoko rano hanjaka amin'ny zavaboary rehetra ianareo. Fa io azo voan'ny sahy io aza tendrena na hinananareo, fa amin'ny fotoana anendrenareo an'io sy hinananareo an'io dia foaty anareo. Ny Andriamantsika tsy hoe mamandrika dia hoe asinan'io eo amandrina n'olombelona, tsy izay. Fa ny azy dia zao hoe tily le olombelona izay nohariana mba hanana fiainana tahaka an'ireo izay any an-danitra, hoe manaiky sy mankatoa ary manaja an'Andriamanitra. Dia izay natoka azy hoe azo tokana eo voan'ny sahy, fa tsy hoe azo mampolona na azo manjatona, fa azo tokana eo voan'ny sahy no nasain'Andriamanitra hoe tandremo mba tsy ho tendrena na hinananareo.
fa indrisy alefa fa noho tsy fahamalina ny razanak'olombelona noho tsy fitandremana dia le devoly voaroka avy any an-danitra io nanatona ny Eva io nanatona ny Adama sy Eva dia ny tenin'ny devoly indray no nekeny sy nakatoaviny ary natsainy fa le teny nataon'Andriamanitra laviny tsotra izao vokany ny saran'Andriamanitra i Adama sy Eva ny alan'Andriamanitra tanteraka izy ka rehefa ny saran'Andriamanitra sy ny alan'Andriamanitra dia tonga ny ozona ary tonga ny fanaratsy ny fiainan'ny razanak'olombelona dia androany Andriamanitra ohatra ny hoe tsy hoe ohatra fa tena mampatsiatsika zany tantara zany izy hoe tandremo re olona fa ianareo nge olona tiako e olona efa novidiko tamin'ny rano Jesosy ange ianareo e efa ay ange ianareo e ary manana programa tsara ny aminareo ao no Jesosy Kristy zay efa ao anatinareo monina ao anatinareo e no zany ekeo ny teniko hoe Andriamanitra akatoavo ny teniko hoe Andriamanitra manaja ahy amin'Andriamanitra apetra ho amin'ny toerako ny tenako amin'Andriamanitra fa raha miroso amin'izay ianareo dia ho alatsako aminareo ny fitahina atokotoko aminareo ny fitahina arabaky teny hosokafoka varavaran'ny lanitra le trano fitehirizan-tsoa ka rehefa voatay ianao tonga dia miala ho azy ny ozona mangataka sy misambotra amen amen zava-dehibe amin'Andriamanitra zay dia antsaranao manapa-kevitra aiza ny tondrana ny fiainanao ianatsy misahina varatra aiza ny tianao tondrana ny fiainanao ny sitraponao ihany ve ny tianao tanterahana sa ny sitrapon'Andriamanitra sa ny sitrapony devoly mihitsy no tianao aikana sakatoavina fa tsy sitrapon'Andriamanitra ino nge ty tantara manaraka ity tantaran'i Abrahama zany lehilahy atao hoe Abrahama izany dia lehilahy tena nampiaiky vavan'Andriamanitra satria tena lehilahy hitan'Andriamanitra mazava be fa olona tena manaiky an'Andriamanitra makatoa an'Andriamanitra manaja an'Andriamanitra ary mametraka an'Andriamanitra eo amin'ny toerana mahandriamanitra azy tena niaiky vava mihitsy Andriamanitra vokatry zany nanao fiananana mihitsy Andriamanitra tamin'ny Abrahama aiza koa misy hoe olombelona tahaka antsika izao ve anaovan'Andriamanitra fiananana fa matoa nanao zany Andriamanitra dia tena resy lahatra hoe ity lehilahy ity tena hafakely tsy mitovy amin'ny olombelona rehetra dia tao ambadika izay dia zao ilay fiananana Genesis 2:20 manomboka amin'ny 10 sokafa re teknisianina dia niantso an'i Abrahama fanondrona any an-danitra lay anjelin'i Jehova ka nanao hoe ny tenako no ny anianako Jehova satria nanao zany zavatra zany ianao ka tsy niaro ny zanakao lay latokanao zany hoe satria nanaiky ay ianao satria nakatoa ay ianao satria nanaja ay ianao satria napetraka ao eo amin'ny toerana mahandriamanitra ay nametraka tamin'izany ianao dia zao ny teniko dia hita ianao tokoa ao ary amaro dia maro ny taranakao ho tahaka ny kintana eny amin'ny lanitra sy ho tahaka ny fasika zay any amoron-dranomasina ary ny taranakao azo ny vavady ny fahavalona io tapany farany indray ninina na iza mitsangana ny fahavalontsika ho vakintsika barazy iny ho vakintsika barazy iny tanteraka aminao zay manao amen zany dia toy izantsika le teny ary amin'ny taranakao no hitahina ny firehetra ambony tany satria nanaiky ny tenika ianao mazava nge zany tantara zany ny fanekenao an'Andriamanitra ny fankatoavanao an'Andriamanitra ny fanajanao an'Andriamanitra ny fametranao azy eo amin'ny toerany mahandriamanitra azy dia tena mahafaly be an'Andriamanitra ary fototra mahatonga ny fiainan'ny olona voata ary tsy anao ihany no tian'Andriamanitra ho tahina amin'izay fa ny taranakao mandimby ary raha sanatria ka misy olana tapoka amin'seho dia tsy mijery maso fotsiny Andriamanitra fa
tsy maintsy mitrantsehitra izy ary amoaka no mpandresy, amoaka no hotafita, ary tsy anao ihany fa hatramin'ny taranako mandimby ho tanteraka resany riavanao. Halleloia. Hivavaka ho anareo aho amin'izao famaranana izao, na ianareo any tokantrano any, hivavaka ho anareo aho. Koa raha raisinareo reo condition misa telo zay nasain'Andriamanitra nambarako reo. Voalohany amin'izany, surany tenanao ianao fa efa ao anatinao Jesosy. Tena mino sy resy lahatra anao fa Jesosy tokoa no mpamonjy. Sy ilay hoe manafinoana ianao fa androany no andro tompo anao. Andro zay anamarina Jesosy an'ilay teny hoe korany zanaka no afaka anareo dia afaka tokoa ianareo. Ary indrindrindrindra ilay nambarako teo hoe andray ilay fitahina anao satria efa vonona be mihitsy anaiky an'Andriamanitra, akatoan'Andriamanitra ary anajan'Andriamanitra sy ametraka azy eo amin'ny toerana amin'Andriamanitra azy. Raha voarainao reo torohevitra telo reo, condition telo, ka iainanao tsara manomboka androany, tena hijoro ianao, tsy hivadibadika fa tena hijoro. Tsy hoe ato am-piangonana ianao mandreny zao teny zao ihany no hijoro, fa ny tokantranonao ianao mbola hijoro arak'izany, any am-piasanao ianao mbola hijoro arak'izany, any an-toerana lavitrany ianao mbola hijoro arak'izany. Ho hitanao ry havana fa andaitra isy fiantraikany aminao ny vavaka fanafahana zay ataoko anao androany. Ho tapaka ny osina, ho foana ny osina, hiala lay hery ratsy matoka anao misambotra sy mangataka lava. Tompany amangy-antsika rehetra, andao azy, andao tsika rehetra amin'izao fotoana izao hiaraka hivavaka. Tena hiaraka hivavaka. Tena mbola mafisy ihany ny faloranao fiainana ho an'Andriamanitra ary dinio hoe mbola ao anatinao ve Jesosy satsy ao ampandroso malaky izy, atso malaky izy, midira atao anaty koa Jesosy ao. Dia mivavay ianao mba hanampy anao fanahy masina, mba tokanao hanina finoana. Tena hanina finoana fa androany dia andro tompo anao. Amen. Dia mety eza hijoro hatramin'ny farany hoe anaiky an'Andriamanitra satria te ho tahina. Zay zany vavaka iarahantsika manao zany zao. Tonga dia vavaka daholo tsika rehetra. Hivavaka daholo tsika rehetra tompoko. Evertakany hoe tsy misy olona hafa eto afa-tsy anao sy Andriamanitra. Tena ataovy amin'ny fonao rehetra mihitsy zany vavaka izany. Ary mimana fa andray fanafahana ianao ao anatin'ny vavaka zay ataoko anao. Ho anareo any tokantrano any dia manao vavaka tahaka ny ataonay eto Androndrakely. Samy mivavaka araka izany tsika rehetra. Samy mivavaka araka izany tsika rehetra. Tena mivavay ianao tompoko, tena mivavay ianao. Dia mangina ary isika dia apetrao eo amin'ny fonao ny tanana. Avy hatrany dia anao vavaka fanafana ho anareo aho. Tsy misy ozina tsy ho tapaka sy tsy ho foana zany androany. Lehibe famindraponao amin'ny rehetra tonga eto Andriamanitra. Ko anio amin'ity andro androany ity tapako ny ozina zay mangataka sy misambotra lava. Voalako fisina ozina zay mangataka sy misambotra lava. Miala amin'reto fiangonana reto anio dia anio zany. Miala amin'ny anaran'i Jesosy.
ary ny zavatra ratsy zay napetraka reo tamin'reto olonreto anio le vonina foanana amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ianareo ry divoly ry fanaratsy zay niara niasa tamin'ireo ozindreo, zao dia zao miala, zao dia zao miala no Jesosy Kristy sy ny anarana, zao dia zao miala. Raiso fanafana ary fiangonana. Raha misy zavatra ty hiala any anatinao any, aza tazomina velao izy hiala. Tsy misy mamenatra zany. Hiafatrafatra io devoly io, hika fe mahery izy io, dia hiala. Satria ny osiny efa tapaka, ny osiny efa foana. No sady miala fanaratsy, miafatra fe mahery, mivoaka ry fanaratsy, miala mianara Jesosy anareo. Tsisy antony mbola hijanona anareo intsony amin'reto olonreto fa efa spesialy an Jesosy fiangonana. Efa nividin'Andriamanitra tamin'ny rano Jesosy fiangonana. Ary marina ny teny Jesosy fa raha izy manafaka ny olona dia ho afaka, ary manafaka izy androany amin'ny alala zany teny aloky ny vavako zany, afaka amin'ireo herina ozina mangataka sy misambotra fiangonana, ary afaka ihany koa amin'ny herin'ireo fanaratsy zay mipetraka tao aminy. Raiso fanafahana. Tonga dia andery zareo. Avy alao andeha, avy alao andeha, avy alao andeha. Tonga dia nirehitra mihitsy, miafatrafatra fe mahery, dia miala zany devoly zany, miala zany fanaratsy zany, miala mianaran'i Jesosy. Tahaka izay nitranga tamin'ny andron'ireo apôstôly, tamin'ny andron'ry Filipo, tahaka izany no mitranga androany, mika fe mahery ny devoly, dia miala mianaran'i Jesosy, miala mianaran'i Jesosy. Avy alao andeha, avy alao andeha, avy alao hivoaka, tapaka ny ozina, foana ny fisina ozina, mangataka sy misambotra, miala miaraka vava amiteny akio, ny fanaratsy miaraka tamin'ireo ozin'ireo. Zao dia zao mandeha, zao dia zao mandeha, zao dia zao mandeha, miala, miala ho anareo any tokantrano any. Resy ny fanafahana amin'ny anaran'i Jesosy, resy ny fanafahana amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Ny foko ry mpamonjy mangetahetana, maniry lalandava ikambana-mina. Tsy afaka ompoko. Ny fanirinana oloneny reny foko, mbola akipiany masinao aventsika ihany le hira, ny foko ny mpamonjy. Ny foko ny mpamonjy atsakany tananao tompoko, atsakany tananao. Vavaka ho anareo mba hotahina, teny hotahina, hotahina tahaka ny Abrahama, apetra mifonao ny tananao. Tompoandriamanitro, androany tononoko amin'ny anaran'i Jesosy
fa reto fiangonana reto izahay rehetrarehetra dia natao hotahina tahaka ny Abrahama satria efa nekenao ho isan'ny taranak'i Abrahama no Jesosy. Amin'ny anarana Jesosy misy fitahina amin'ity fiangonana ity. Amin'ny anarana Jesosy misy fanambinana amin'ity fiangonana ity. Amin'ny anarana Jesosy misy fiainana lavorarina amin'ity fiangonana ity. Misaotra Andriamanitra fa efa miasa manamarina an'izany teny navototro izany vavaka nataoko izany ianao. Amin'izao taona 324 izao dia hiavaka ty fiangonana ity. Hiavaka zao fiangonana izao. Misaotra Andriamanitra. Misaotra. Raha misy marary aminareo, apetrao amin'ny fatra misy marary ny tanana. Maromaro ny olona narary teo aloha teo tamin'ny fotoam-pivavahana talohany ity no sitrana. Sitrana izy, tao ny vody tanana, tao tsy afaka miforotra ny tanana fa nositran'Andriamanitra. Ary ianao izay toka ety ihany koa hositran'ny raha marary. Amin'ny anarana Jesosy Kristy, sitrana ny olona marary toka eto. Sitrana ny olona marary. Ny aretina any amin'ny loha, ny aretina any amin'ny tenda, any amin'ny tratra, any amin'ny taova rehetra, any amin'ny vatantenan'ny olona. Miala amin'ny anarana Jesosy. Rifa namafarofy mpitondra aretina, miala daholo ianareo amin'ny anarana Jesosy. Sitrana daholo ny olona marary rehetra toka eto amin'ny anarana Jesosy. Misaotra Andriamanitra. Hatramin'ireo olona miaino izao fandarana izao, na eto Madagasikara na ny ampitan-dranomasina, misy fiantraikany any aminy zao vavaka ataoko izao. Raha marary izy, sitrana ihany koa. Misaotra Tompo. Misaotra amin'ny anarana Jesosy. Halleluia. Amen. Ndao hiteka mafy ny Tompo izy. Halleluia. Samy mitsapa ny aretinareo ianareo izay narary fa Andriamanitra manasitrana. Amen na. Amen na. Taka manokana tena velom-pisaoran'Andriamanitra mahita andreo olona maro izay diova volombelona amiko ny amin'ny fanasitranana nomen'Andriamanitra azy. Voaingana zao ro tokom-bolana izay no nanatona madama kely anankiray dia nitantara tamiko izy hoe ny fotrana toka azy vavaka tato nisy kansera ny nono. Fa voana metrano tanana pastera tonga dia levona ilay kansera dia hatramin'ny androany tsy miverina tamiko tsony izany. Tena misaotra an'Andriamanitra aho, misaotra Tompo fa miasa manamarina ny teninao ianao. Dia tamin'ny fidirana talohany ity ihany koa nahita ramatoa anankiray mipetraka tetsy aho dia nitondroko mihitsy mantsy izy satria nahatsiaro ny tantarany aho fa izy miravavisany dia misy kanserany col dia maty n'izay daholo ny ravaviny fa izy rery nanotena ho an'i Jesosy dia taoriana vavaka natao azy mandraky teny androany tsy miverina tsony io kansera io. Tena mampahery, mampitehitratra mihitsy ny mieritreritra an'izany. Dia ianao toka ety ihany koa izay marary dia sitrana ianao. Ka hoy aho hoe izy aminareo tokoa ny toka teto narary, zao ianao mahatsapa-tena hoe sitrana miala amin'ny fanentanana. Raha misy atsaka ny takizao ny tanana, atsaka ny tanana, angatana nga menareo manangatana andreny mba androso ety anoloana diova volombelona. Sady hitan'ireo olona mpanaraka any amin'ny télé, any amin'ny YouTube, any amin'ny Facebook any fa ianareo le sotran'Andriamanitra. Manatona. Aretika bania aloha verina ty vavana krety. Ao favany nao izy aveo. Inona narary anao? Satopoko fondatra n'Andriamanitra ny tsiroko fahavolombelona eto fa izay moa ny ameritra tosika mipetraka. Inona narary anao ka? Zahako narary ny kiboko. Za mantsy afanao perena dia avy ny tongotro nisy ny favitosana dia nanomboka tamin'ny fakimaly izy io
dia sisa hoe jesosy eo zafy zany tsy dia ivavaka teo sa amina rahan'i jesosy azy sitrana ary tsy maintsy mitsangana dia tonga teo tao tompoko dia voninahitra teo hoan'i jesosy kristy fa sitrana dia nijanona fanahintanana ilay mivavaka teo dia omen'andriamanitra ny voninahitra halleloia amen mandrosoka inona ny narary anao ny lohako fa voninahitra ho an'andriamanitra rery ihany nijoroko bobolombelona eto ny lohako izany narary efa nandritra ny ray volana izay fa tany ambanivohitra tany amin'ny fandriana dia tato amin'ny lohako tato misy fanitositina be mitonga teto mbola fandrindritra be dia voninahitra ho an'andriamanitra fa tamin'ny vavaka iny dia afaka fa tsy marary intsony tsy veriny intsony ny aretin-dratsy amin'ny lohany amen jesosy nijoroko vavolombelona za zany efa nandritra ny herintaona izay misy kambon'orona ato anatin'ny oriko ato dia meny dokotera fanafody foana dia nefa rehefa meny fanafody foana dia ny vavoniko indray ny lasa marary dia najaniko ilay fanafody hoe tsisy ilako an'io fa jesosy mahay manasitrana dia rehefa nandeha teny ny fotoana nandeha ny fotoana ilay izy ohatry ny vome marary ihany dia tamin'ny volana zay lasa teo nisy fotoana ray volana tsy miaina amin'ny orona mihitsy fa amin'ny vava foana dia misanasana eny dia nanantona mpanompon'andriamanitra dia mivavahana dia rehefa nandeha ny fotoana amin'izao zao tsaroko nakitiana ohatr'izao raha tsy manina nefa taloha fafana dia atao mora kely ohatr'izao fa tsy azo kasihana mihitsy fa marabe izao efa sitrana da hoazy dia rena jesosy ho an'andriamanitra nijoroko vavolombelona fa za zany niditra tamin'ny valo tany keo dia ny masoarako iny setsa ty anaty sofiko aty manaitaina be dia mivavaka pastera metra ao tanana ozy izy marary anao dia nametrahako ilay izy dia eniko mbola manaintaina dia za moa hoe mitsiny roa ihany dia mivavaka ihany ako mbola verina vavaka zao dia rehefa nametrahany mivavaka natao pastera teo dia tsisy manaintaina tsony any anaty sofiko sy masoarako rehetra iny voninahitra teka mafan'andriamanitra isika tompoko jesosy fa nijoroko vavolombelona eto zany dia tia lohako ty amahazo any atokaty navesatra be dia fahatry ny ankeo zany no nanaikitra be ilay izy dia ny pastera le mivavaka teo iny dia eniko mihoatra midina ihany ilay izy dia voninahitra ho an'i jesosy fanafahan'i jesosy izy izao amen voninahitra ho an'andriamanitra nijoroko vavolombelona eto fa zay zany efa miprograma hoe hiditra amin'ny enina zany za dia tako teo zany tamin'ny maraina be dia tena marary be daholo ny atoko sy ny tratrako iny dia hoe matsela zanako hoe tena tsy afaka mandeha za ary miaro fa ngamany dia tsy haiko teo zany avy eo zany dia tonga tamin'ny valo dia mbola tsy tafahany mbola tsy programa ihany zany hoe tena tsy afaka hivavaka ngamany zanako fa tena marary daholo ny atoko sy ny tratrako iny matsela zanako dia avy eo zany mbola niezaka ihany zay dia andao atsika ho izy rineny dia amin'izay dia andao atsika ho hiditra ny folo zany fa tsy maintsy tonga mivavaka dia ilay pastera ny teny zany zao dia afaka daholo ny atoko iny dia aty dia tsy maninona tsony to dia raina jesosy natao an'andriamanitra zany nijoroko vavolombelona fa zao zany tena misy korotana be mihitsy zany saiko e dia marary be foana ny andohako dia ilay izy moa zany tonga dia atambatra eto daholo tamin'ny larobia zany namonjy valomasa dia na ny olona zany falifaly fa ny lohako tena marary be satria tsy zaka ny saiko tsony zany ilay problème amin'ny lohako ao dia ny olona faly dia me mifaly ny olona dia mifaly dia ny sakafo moa dia vita ny sakafo dia no dia miverina indray zany lakamisy dia izy hoe jesosy za tsy manaiky tsony fa tsy maintsy vahanao ny olako tsy maintsy tranao ny andohako dia tamin'ny lakamisy zany tonga mivavaka teto tsaroko mihitsy pastera Claude vavaka izy zany dia nanapaka ny ozy ny tosy dia teo anaty azy zany dia faly be zany no dia hoe afaka satria tena nandora mihitsy zany tamin'ny lakamisy dia tonga tany an-trano zany dia za moa zany nananana karana vola dia tonga tany an-trano dia ny telefoniko zany tsy alefako mihitsy sa matahotra dia vonoko foana dia mipetraka teo an-tsena dia nalefako ny telefona dia rehefa nalefako ny telefona tonga dia niantsy ilay karana dia zay jesosy tonga dia niantsy ilay karana dia madama farany volana fotoanantsika dia tonga ry havana dia tsy nandainga fa tonga dia niteny hoe zaho raha misy tsy manam-bola fa zaho mivatra fa tsy mandeha mihitsy ny tsena dia tsy manam-bola dia nijanona kely aloha izy fa 4 volana moa ilay izy dia 2 volana ho asisa dia nijanona kely indray izy dia zay sady miteny amin'ny anaran'i jesosy ihany dia izy hoe oka izao fa tsy maninona dia tena faly be mihitsy satria teo amin'ny ray volana teo dia isaky ny tonga tao dia marary foana io lohako dia mitomany mihitsy marary efa sitrana efa afaka dia raina ny tompo andao hiteka mafitsika ho afaka amin'ny osina mangataka sy misambotra anao
ary tsy ho be trosa itsony kanefa keo tsy kely trosa fa foana ny trosa amin'ny anaran'i jesosy. Nahatra an' jesosy zany fa roa taona nandritry ny kohaka dia mbola nikokohaka kely tonga teto am-piangonana fa tamin'ilay vavaka natao pastera teo dia ohatry nisy zavatra nisitona tato dia afaka tsy misy manindrotsindrona tsony. Amen. voninahitra ho an'Andriamanitra hatramina fekity anatany Antsirabe dia nazo aretina sepitra be zany niditra teo tena mbola sepitra vao vita ilay vavaka teo nefa dia afaka tsisy anatsotso. Efa ela zany sepitra io vao ray volana vao afekity Antsirabe. vao afekity Antsirabe zany zao dia zao tsy hainao sepitra tsony tonga tsy miverina amin'ny anaran'i Jesosy intsony io aretina sepitra io. Amen. Voninahitra aman'Andriamanitra ny soroko fahavolombelona eto niditra tamin'ny valo ateo dia tonga tato am-piangonana za mbola narary be ny nifiko dia nivavaka pastera teo to dia nijanona ilay areto nify dia tsy nanaintaina tsony. Dia ka mafantompotsika tompoko. Halleluja. Andao sika iroso amin'ny fotoanany fanomezana fanatitra. Eo indrindra no hitarafan'Andriamanitra anao hoe atraiza ny fanekenao sy fankatoavanao ary ny fanajanao an'Andriamanitra. Sa manome fanatitra ve anao? Sa manome ampafolo-karena ve anao? Sa ve anao? Tsapatiotra anao Andriamanitra. Raha say ianao, hitanao fa amonjy anao Andriamanitra. Anao hira anankiray sika dia mahazo mandroso daholo ianareo izay hitondra ny ampafolo-karena ety anoloana na anoana ny émissiontsika eto anoloana eto. Tataza manokana rehefa avy eo ny fanatitra fanaontsika mahazatra. Alefa repitarika. Jesús efa manumana be Tsimisy atahorany tsony Ny fiainanao hiakatra ambony Hoavina rehetra dia asure Jesús efa manumana be Tsy mahatritsona Jesosy fa miaraka aminawe Tsy mahatritsona Jesosy fa miaraka aminawe Ni fiaina kurehetra Jesosy ampelakana nawe Ni wadi kurehetra Jesosy ampelakana nawe Tsy mahatritsona Jesosy fa miaraka aminawe Tsy mahatritsona Jesosy fa miaraka aminawe Ni fiaina kurehetra Jesosy ampelakana nawe Ni wadi kurehetra Jesosy ampelakana nawe Tsimisy atahorana kory Fitaza itsuni Ivavina rehetra dia amiratra be Jesosy efa manomana be Tsy misy atahorana kory Ny ambitsona fitaza itsuni Ivavina rehetra dia amiratra be Jesosy efa manomana be Tsy mahatritsona Jesosy fa miaraka aminawe Jesosy ampelakana
Simachitsungao Jesoso Fambiaraka aminawe Ni fiainako rehetra Jesoso Amperaka nanawe Ni hoaviko rehetra Jesoso Amperaka nanawe Simachitsungao Jesoso Fambiaraka aminawe Simachitsungao Jesoso Fambiaraka aminawe Ni fiainako rehetra Jesoso Amperaka nanawe Ni hoaviko rehetra Jesoso Amperaka nanawe Alleluia. Ny voninahitra moa dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Ny filazana izay apetrako amintsika fiangonana dia izao. Isika io tokony hamonjy fotoam-pivavahana indroa anatin'ny alahady anankiray. Tena mahasoa antsika izany. Tena mahasoa na minitra amin'ny 12 ianao misy mpanompon'ny Andriamanitra manana fahasoavana entin'Andriamanitra eto androany na amin'ny 2 ora tolakandro. Fa tena mahasoa anao zany. Amen na? Amen na? Zay zany no filazana apetrako amintsika. Dia indray mandray tanora ihany koa amin'ny alahady 26 tolakandro dia mivory ianareo. Zay zany tompoko ny filazana fa dia amarina fotoana satria nanafaka anao Andriamanitra androany rariny raha ohatra ka tena hitsinjaka sy faly. Amen na? Amen. Finoana dia nanafaka antsika Andriamanitra dia hitsinjaka sy faly isika. Ndahoary hitsangatsika dia mangataka tarika fiderana mba hitondra antsika ho amin'izay fifaliana lehibe miaraka amin'ny fiderana ny tompo izay. Lohany ianao fa tsy rambony, mampisambotra ianao fa tsy misambotra manomboka androany. Amen. Andiza ho an'izay sasy azy.
ambony ianao fa tsy ambany mevonahitra amin'ny alalan'ny-piatanana mafy jesosy. Andriamanitro misaotra sy makasitraka anao izahay fiangonana tamin'ity androandroany ity fa vita somatsara ny fotoam-pivavahana izay nitondranao anay teto. Ankehitriny dia hifarana fotoana ka dia tsofoko rano ny fiangonanao, tsofoko rano ho amin'ny fahasoavana lehibeny ny rehetra, ny herin'ny tananao ane hoe ho aminy na amin'ny andro na amin'ny alina, ary hita voninahitra ao mandrakariva izy amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Dia mirava zany tsika tompoko. Dia manatona azy any ianareo izay mbola misy an'ilay valopy mampiady baiboly sy ilay fandraisan-jara antsafilo. Manatona ianareo na manatona ilay zanakolahy ato ambadika ato. Tonga dia maka toerana tsara tsika aty anoloana fa isy fahasoavana lehibe hitondran'Andriamanitra antsika androany a.
dia angatanatra rehetra antsika montsy toerana ty aloha angatanatra rehetra any hoanareo ny rindrindreny tsy hitanao efa mahafinaritra ve ny aty aloha sady mba eto akaiky mba hitako koa io ranony sady mba hitanareo koa ihany koa fa ny anareo tsy tianareo na dia